Amkalina tandaishi to plus to 5 minutes tim to katranom izao halata ala izao asaina panatsantsika anaraka ny fandarana mahery raha tolotra tsika isa tokotran kony araba amity ariva aitsy tokony bolakira vetran metika manomboka ny fotoana manomboka ny zomateo tany fianaratsosy tany matsanga ny dingana faro amin'ny fidinina ny tompondakan'ny Madagasikara na ny THB Champions League ho an'ny baolina kitra saika nivoaka mandresy avokoa ireo ekipa hiverina fahalehibe amin'izao fotoana izao. Nivoaka ho mpandresy avokoa ny ekipan'ny RTS Jet Mata ny tasy ny LJ Koplis ny Nalamanga ny Somme Fosa Junior ny FC Boeny Kinapsa Asport ny tasy ny FC Vakinakaratra ary ny Zanakala FC Matsiatra Ambony nandritra ny andro voalohan'ny fidinana faharoa ny fidinana tompondakan'ny Madagasikara taranja baolina kitra na ny THB Champions League zany natao tany Mahajanga sy tany Fianaratsoa ny zoma teo. Tany Mahajanga aloha dia resin'ny ekipa RTS Jet Mata ireto miakanjo maitso ireto amin'ny sary tamin'isa efatra noray ny ekipan'ny FC Fitama Analanjorofo. Nanaraka izay dia nahavita ny valinadiny tamin'ny fidinana voalohany ny ekipan'ny LJ Koplis na Nalamanga rehefa nandresin'ny ekipan'ny Ajesaia bongolava tamin'isa telo noroa. Ibelany nanokatra nisa ho an'ny LJ Koplis teo amin'ny minitra fahaenina. Nisongana nisa teny amin'ny solaitra be kosa ny ekipan'ny Ajesaia rehefa napititra baolina roa ny sesy ho an'ny ekipan'ny Zenita sy Elatris teo amin'ny minitra fahaefatra amby roapolo sy fahaenina amby telopolo. Nova tetika dia nefa ny tompondakana Nalamanga teo amin'ny fizaram-potoana faharoa ka namafy ny irakiraka mpanafika minitra fahasivy ambin'ny folo nanasala ny isa idino tamin'ny alalan'ny tifitra avy eny amin'ny dimy amby roapolo metatra. Izola kosa no fahatelo farany ny LJ Koplis mifandresy teo minitra fahaenina amby fitopolo anisan'ny lalao ny ady nandritra tamin'ny andro voalohany iny THB Champions League ekipan'ny Somme Fosa Junior FC tompontahaka ny Ligue Nguyen rehefa nanamontsana ny ekipan'ny FC Joel Laviany Safa tamin'isa telo noatra. Baolina tafiditra Ivan teo amin'ny hitra fahasivy ambin'ny folo sy fahatelo amby enimpolo ny ampiny baolina tafiditra Lino teo amin'ny hitra fahavalo amby roapolo. Toy izao kosa ny vokatra tany Fianaratsoa ny Kinapsa Sport avy any tasy dia nandresy ny tana formation tamin'isa ray noatra ny FC Vakinakaratra dia nandresy ny AS Komatoan'ny Orobe tamin'isa ray noatra. Zanakala ny FC Matsiatra Ambony dia nandresy ny DCF ny Fort Dauphin tamin'isa roa noatra.